Ny tantara eto amin'ny Record FM. Atolotry ny Radio Record anao izao. Neny roa. Neny roa. Tantara mitohy nosoratan'i Patricia Ratsimandresy. Holalaovin'i Lanto. Patricia. Oloravaka. Mponina. Ary Arliva. Nandray feo sy nanantontosa. Dezy. I Angola, vita angaha ny zavatra nataonao ao e? Eny ry Neny a, misy ilainao ahy angaha? Ah, eny anaka, misy resaka ataoko aminao mihitsy. Mipetraha aloha fa zava-dehibe mihitsy no lazaiko anao e. Mihaino anao ary aho e. Hitanao, i Harena a, Tsy zanakay sy Rabe izy iny fa. An! Ataovy sérieux le ty e! Io indray ianao sy ny toetranao a! Avelao aloha za hiteny fa mbola mitohy anie ny resaka tiako ho tenenina e! Ok, mihaino anao ary aho e! 17 taona lasa izay a! Indray maraina aho raha nandeha niantsena dia nahita olona nitangorongorona be teo amin'ny tapan-joridira teo amin'ny sampanan-dalana atsimo io. Dia nanantona aho. Ny olona mitabataba miteny hoe tsy vanona e, tsy matahotra an'Andriamanitra izay navita an'izao e. Dia nitsirika aho. Jerevako zaza mahafatifaty kely mbola mena vava mifono lamba no hitako teo. I Harena io. Niraisiko ilay zaza ary notrotroiko. Tsy nisy nety nandray azy ireo olona hoe hitaiza azy. Dia izaho no nitondra azy nody taty an-trano. Somary nalaina ihany rainao hitaiza azy. Satria ianao mbola vao herintaona monja tamin'izany. Izaho kosa anefa nilaza taminy fa hotezaiko miaraka nareo roa. Rehefa noreseko lahatra izy dia nanaiky ihany. Izany ve ry Neny? Mhm. Hay ve ka nisy an'izany e? Mba lalina koa izany ka. Efa ela izany no tokony ho notantaraiko fa izao vao holazaiko anao satria izao vao fantatro hoe lehibe ianao. Eny ry Neny a! Misaotra anao aloha nampahafantatra ny zava-misy e! Dia fantatr'i Harena ve anefa izany rehetra izany? Humm, fantany tsara mihitsy izany ka! Efa nolazaiko azy daholo. Hay ve faty ndry e? Ie, efa ela be ary aho no tonga tatoko. Fa taiza akia ndry? Ty koa be fanontaniana tsy. Ah, ahoana tsara ozy ndry teo? Taiza hoa ndry androaniko? Shh, avy niaraka tamin'ny Fidy kisa ah. Oay, Fa iza marina ary no tena miaraka amin-dry ity e? Fa ahoana e, misy problème angaha? Sa misy fiantraikany any amin-dry? Tsy izany fa ohatran'ny mampieritreritra ihany fa toa miaraka amin-dry Feno. Ohatra nefa henoko koa hoe miaraka amin-dry Judy. Tampotampoka teo ndry nilaza fa avy niaraka tamin'i Fidy. Oadray re ty, efa inona moa no idiran-dry amin'izany e? Izay tiako ihany io. Azafady ary e. Ndao ki tsika sy ndry hanao jeu e. Tsy mahavita aho, mahasorena. Ptch! Fa naninona koa ary ity Angola e? Ohatran'ny niova be tsy ohatran'ny isan'andro izany izy tato ho ato. Fa misy inona ary? Aoka izao ary rehefa tsy hanao ndry e! Ataovy rereo izay ataon-dry fa za tonga dia hatory e! Iarena, fa angaha tsy nianatra akia i Angola? Tena tsy fantatro mihitsy a. Oadray. Fa nga nareo roa tsy miaraka miala any an-trano? Tsy azoko koa izany e! Oh! Tsy miaraka miala any intsony izay ka! Fa nga hozy izy ianao voatery hiaraka rehefa rehetra an? Ha! Tena misy zavatra afeninao amiko mihitsy ry Harena a! Jereo ary izy mandalo! Tsy mba miresaka akory nareo? Tsy hitako hoe inona no afeniko eo. Raha tena namanao no nandraisanao ahy, tsy tokony manafina n'inon'inona amiko mihitsy ianao ka! Tsy haiko ry Tahiana fa ohatran'ny miavonavona be amiko izany hoa i Angola tato ho ato e! An? F'inona koa no mahatonga an'izany? Zara mba gagako. Mbola baraingo fa tsy misy afaka hahalala ny antony angamba raha tsy izy ihany no miteny. Zany ve? Aleo akia fa hiezaka hanontany azy a. Fa aza miteny hoe za no naniraka anao a! Ataovy ohatran'ny hoe resakareo fotsiny. Ok ary e! Aza matahotra ndry. Haintsika re izany e! Ary toa hariva be retsy ndry ity vao tonga ry Angola. Ka mbola nanao devoir de groupe zay ko. Hum, ho faty indray ndry ndry io androany ko. Mianatra ny mandainga sy mafy loha mihitsy mantsy ndry ity tato ato izay a. Fa misy inona e? Iza indray izao nitati-bolana tany? Eh, hitan-dRabe hono ndry nifampitantana tamin'izany tovolahy izany ny hariva teo ko nanao devoir de groupe ahoana koa? Maty aho marina. Vidiko efa tenenina hoe alao fa nao aloha sy aoriana mbola misisika ihany. An! Kepoka tsy mahateny ndry a! Mandehana ao an'efitra ao fa miandry an-dry ao izy dia mahaiza mamaly tsara. Sao dia mba tsy za izany ry neny ka! Ha! Mbola sahy mandainga fanindroany ihany? Ndana dia ao Raindry e! Dia any ndry manazava azy tsara. Iangola, fa inona no mampitomany an-dry? Manginy ndry e! Tsy efa ampiandry ve ny tantaran-dry momba anay sy Fidy tany amin'i Dada sy Neny e? Hoy nampiaraka izay androany hariva dia tsy vita izany fa mbola natoron-dry hatramin'ny toerana nalehanay mihitsy. An? Iangola, tsy nanao an'izany kosa akia za a! Dia nataon'i Dada inona ndry? Misorata any ilay kala be tsara velatsihy ity a! Kay! Fa maninona aho izany atosiky ndry ohatran'izany e? Fa inona mihitsy ny ratsy nataoko an-dry e? Zao a! Jerentsika sy ndry tsy tamana ato. Ohatran'ny efa azon-dry hatramin'ny fon-dray aman-dreniko mihitsy mantsy a! An-dry ny alefa hanano ireo toro. Ao indray ki! Fa maninona ndry miteny toy izany amiko? Za tsy nitati-bola an'izany ki a! Sady tsy misy azoko izay lazain-dry. Azoko ahoana ny fon-dray aman-drenin-dry? Andriamanitro a! Tena notantarain'i Neny any Angola ny tantarako. Izany no mahatonga azy hankahala toy izao. Aiza ho aiza amin'izany tsy azon-dry e! Aza mody fanina eo a! Izao fotsiny ny alety eo tsara ao anatin'io loha kelin-dry io, tsinontsinoko ndry! Sady tsy manana fahefana hitati-bolana an'izay ataoko any amin'ny ray aman-dreniko any. Sao ndry mihevitra hoe izany no itiavan-dry zareo an-dry? Na hoe atakalony an-dry izay zaza notsimponina tery za izay zaza naterany? Hum. Eny akia. Fantatry ndry izao ny marina. Fantatry ndry koa fa tsy iray tam-po tsika. Efa noraisiko ho toy ny rahavaviko nefa ndry hatramin'izay. Tsy mikasa velively ny haka ny fon-dray aman-drenin-dry izany aho. Ary tsy nieritreritra mihitsy izaho hoe tiany ndry. Angola, eo anatrehan'Andriamanitra akia aho. Tsy nitati-bola an'izany aho. Marina e! Dada mihitsy no nahita an-dry niaraka tamin'i Fidy tany fa izaho tsy nanoro izany. Jakombony ny vavan-dry fa mankaleo be ga! Tsy mila izay fanazavan-dry aho dia tsy manana rahavavy ohatran-dry koa. Mazava? Bonjour Arena. Tonga maraina izy izany a. Manahoana ianao? I Arena, fa maninona ny masonao no bongo be ohatran'izao? Fa nisy inona? Tahiana a! A? Aza misahirana manontany an'i Angola intsony ianao fa efa fantatro ny antony mahatezitra azy amiko. Izany ve? Dia inona hono ry Arena? Raha manome toky ahy ianao fa hitazana izany ho antsika sy ianao irery dia lazaiko anao. Oviana moa ny resatsika no mbola nisy nivoaka izany e? Alefaso fa mino aho sady mbola rahoviana koa moa vao hiditra? Ah, avy sasany izao. Isika nefa mbola amin'ny valo vao miditra. Ah, mbola manana atsasak'adiny be izao ary ko. Tahiana. Ahoana ry reto? Tsy manana namana azo itokisana ankoatra anao aho. Mahazo matoky tanteraka ianao e. Tsy hivadika aminao izany aho. Misaotra. Hum, somary fintiniko ihany aloha fa sao lava loatra a. Hitanao? Hmm? Zaka eto zanak'i dada sy mamanay fa zaza hitan'i neny teny amin'ny fanariam-pako dia nalainy. Ah? Dia avy eo notezainy. Hiangola ihany ny zanak'i zareo. Hay ve? Ie. Hatramin'izay tsy fantatr'i Angola izany dia tia ahy izy. Ary nihevitra toy ny rahavavy iray tam-po aminy. Izao anefa efa fantany ny marina ka izany no nampiova azy tahaka an'io kay. Ary omaly hariva vao vaky ny resaka. Dia nolazainy tamiko daholo fa tezitra be izy. Hay ve misy an'izany e? Ary hitako nareo roa tsy misy itovizana mihitsy anie e. Fa inona akia niseho omaly hariva? Hitan'i Dada nampiaraka tany hono izy sy Fidy, dia bedy be izy avy eo. Dia nolazainy fa izaho no nitadi-bolana tany amin'i Dada sy Neny tany. Dia nitabatabainy be mihitsy aho. Dia hoy izy hoe manao izay tsy itiavan'ny ray aman-dreniny azy hono aho. Maka ny fon-dray aman-dreniny mihitsy. Sy ny sisa sy ny sisa e! Kivy aho ry Tahiana a! Zany ve ki? Maninona koa ary izy raha tsy manendrikendrika ohatran'izany kosa? Dia inona izany ny vahaolana amin'izany? Tsy fantatro ko! Vaky mihitsy ange ny lohako e! Isaky ny hody izao ve rangahy dia miferinaina hoe gidragidra indray izao no miandry any? Dia ahoana hoa? Efa nampahafantarinao an'i neninareo ve nefa izany zavatra ataon'i Angola aminao izany? Tsia ka! Tsy tiako lazaina azy izany. Sady aleo handeha amin'izao e! Mivavaka ho an'i Angola aho fa mbola hiova izy indray andro any. Courage akia! Dia ahoana izany? Dia aiza izany izao ireo ray aman-dreninao? Eo mihitsy izao isika ry Tahiana. Hanomboka hikaroka azy aho angamba fa tsy maintsy hitako izy ireo na ho ela na ho haingana. Ah! Maneno sahady koa ity ny lakolosy. Andao akia hiditra. Dia courage ndry a! Merci. Fa nankaiza ary izay vola napetrako teto izay? Iza no nikitika azy teo nefa e? Dia ho nentin-dRabe ve? Hum, ohatran'ny tsy nentiny ko. Dia iza anefa ary no nandray azy teto? Iangola! Iangola! Avia aty ianao e! Ahoana tompoko? Inona ary ity manakorotan'olona vao maraina ity e? Ah, izao koa ve ianao dia mbola matory foana e? I Harena rehefa manao révision ao amin'ny salon ao. Sss, ianareo koa izany dia harena foana. Efa io mihitsy no tianareo ka. Tsy niteny an'izany mihitsy aho fa mba hendry ilay zaza e! Ary tia anao. Ho avy indray moral. Inona ilay antsoina afatsy? Hum, nisy vola nampirimiko re tsy tetsy amin'ny fitoeram-bola tatsy a! Dia tsy hitako ilay izy. Sao dia lasan'i dada anefa e? Oh! Izy ary niteny hoe frais ihany no alaiko ato hoziko. Tsy lasany ka! Za aloha tsy nahita an'izany a! Mbola tsy nisy zavatra very izany tato hatramin'izay. Nenareo koa moa ompiana ato daholo izao zaza tsy misy mpiahy rehetra izao. Tsy fantatra intsony na reny ihany no maka ny volanareo ato. Eny tokoa retsy. Andraso hoe e. Iarena! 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 Hita tena tsara izany androany fa androany no farany hipetrahan-tena ato. Hum. Ary ohatran'ny nety ihany ny nangalako an'ilay vola. Sady 500 mille francs be izao. Ampy hanaovanay sy fidy ny sitraponay tsara mihitsy. Ahoana tompoko? Sao dia mba hitan-dry retsy ilay vola tatsy anaty armoire fitoeram-bola tatsy? Vola? Fa vola inona izany ry Neny? Za aza tsy mahita izay fitoeram-bola ato akoriko. Aza mody mitapy eo ndry e! Ndry no nifoha maraina be teo ange e! Ngamba ry Neny izay vao lasa dada dia nalainy tao ilay izy a! Ao indray akia ry Angola. Fa maninona no tonga dia miteny ohatran'izany kosa ndry e? Lazao izay marina rankizy a! Tsisy afa-tsy tsika efa mianaka ihany no miray trano ato. Ka iza fotsiny ary no hangalatra an'izay eo e? Tsy fiarovako an'i Angola aloha ry Harena a! Fa ianao no nifoha vao maraina teo. I Angola izao a, vao io mihitsy izy no mitsangana avy eo am-pandriana. Ny tianareo ho lazaina izany dia hoe izaho no naka an'izany e? Asa? Na ny valeur an'izany vola izany aza ange ry neny tsy fantatro akory e! Vola iray hetsy saika handoavana ny écolage-nareo anie izany e! Fa hoe mbola tsy ampy dia navela tao. Laza hitondra fanampiny mantsy rainareo androany hariva dia izao ilay vola very tsy hita hoe aiza. Asakasak'izay naka an'izay aloha e! Iza ihany no tsy hianatra eo? Sady tsy mety koa anie izany mitahiry mpangalatra ato an-trano izany ry Neny e! Andao ry reto savony entako a! Raha tsy mino nareo. Nianatra anie no nifohazako maraina teo fa tsy nieritreritra an'izany velively aho e! Shh! Ho fatin-dRabe amin'izay vola izay raha tsy hita izay marina e! Raha izany ny fatany, hum! Tena idiran'andro ato. Tena marina anie izany e! Tena lazao rankizy izay marina. Tena marina mafy e! Hipoahan'ny hatezerako eto anie nareo e! Rehefa tsy hiteny izy ry Neny dia antsoy i Dada ka! Rabe anie re tsy efa ela no tsy nankasitraka ny hipetrahan'i Harena tato e! Aleo ary reo fa soloiko ny volanareo raha eritreretinareo hoe za no naka azy a! Io fa milaza ny tsy anontaniana! Io ry Neny no naka azy a! Raha tsy izany ve izy hanaiky hanolo? Io mihitsy no naka azy e! Dia efa nareo ny sisa. Hum, tsy afaka hitana an-dry ato intsony ary Harena. Sady raha za koa ndry a, dia mandeha aho. Tsy miandry akory ny fahatongavan-dRabe fa ho loza ny anaovany indry raha fantany izany. Neny a! Inona e? Tsy mino mihitsy ve ianao hoe tsy naka an'izany aho? Dia raha hiala ato ary aho dia ho aiza e? Za anie tsy mahalala izay ray aman-dreniko akory e! Ho fona ry reto a! Raha izany ohatran-dry ry Harena a! Tsy nahangalatra. Sady efa zaza tsiponina mba any an-trano mbola faingafaingan-tanana ihany. Tsy mba mahalala ny tokony hatao mihitsy itony. Aa, ampy izay ry Angola a! Raofy ny entan-dry ry Harena a! Malalaka ny varavarana, tsy nitaiza mpangalatra mihitsy aho akory. Mazava angamba izay? Eny ary e! Handeha tokoa aho. Nefa mbola averiko ihany fa tsy mpangalatra ary tsy naka an'izany vola izany aho e! Hum. Andrio any alefa hanano ireo toro. Izao sady nahazo vola irevena no nahomby ny tetika. Hum. Izao adala sendry rehetra izao moa ka tezaina ato daholo ko. Hitanareo tsara izay ny hadalany. Iny foana ny dokadokafany eo. Angamba aza izay nanaovan-dRabe an'iny raha mbola hitany teo iny marina e. Dia ahoana aloha izao ny hanoloana an'iny vola iny retsy e? An, dia efa vita ho azy ka. Ny écolage-ko izany sisa ny alohanareo fa i Harena anie efa tsy eto intsony e. Tahina, Tahina. I Harena, manahoana ianao? Fa misy inona? Dre, Ary inona no ataonao aty am-pianarana aty miaraka amin'ireto hitambe ireto? Ary toa tsy manao tablier akory anie ianao izany e! Tahina! Maninona? Noroasin-dry Neny sy Angola Mangina aloha ndry dia tantarao tsara e! Izao an, andao aloha hiala eto dia ho any an-trano mihitsy fa mijerijery be daholo anie ny ankizy e! Fa ianao angaha tsy hianatra? Aa, Tsy hianatra aloha izao fa andao hody any an-trano mihitsy isika. Hoe taty hoe tokony entana sasany. Ty ary e. Dia eny an-dalana isika sady miresaka ihany. Tahina. Ha? Nisy vola very ange tao an-trano e. Vola very? Ie. Dia izaho no tonga dia nendrikendrehan-dry zareo hoe naka an'ilay izy. I Angola tonga dia nanisikosoka be mihitsy. Dia ny reniny koa tsy mba nandinika fa tonga dia nino izay nolazain-janany. Dia avy eo tonga dia niroahany avy hatrany aho. Tahina, ho aiza aho? Aa, andao fa any amiko aloha ndry mipetraka. Fa zareo ve nefa manana porofo amin'izany e? Misaotra betsaka. Ka za anie no nifoha maraina indrindra tao an-trano e. Dia lasa dada dia i Angola hono mbola natory. Dia za nianatra tao amin'ny salon. Dia eritreretin-dry zareo hoe za hono no naka azy. Tsy namaly intsony aho fa naleoko nangina ny farany. I Angola rahateo koa tsy laitra mihitsy. Dia izao niafara tamin'ny fandroahana izao. Lalina izany. Dia ahoana hozy dadanareo raha naheno an'izany? Ee, dada anie efa hatramin'ny fahakeliko mihitsy no no efa tsy nankasitraka ny nitazana tao e. Ah. Mino aho fa tsy nampihetsika ny volomasony akory izany. Fanampin'izay koa, kala ratsy iny tsy maintsy hampitombo resaka. Fa hono hoa, iza ary izany no eritreretin-dry hoe naka an'ilay vola? Sûr mihitsy aho fa i Angola ihany no naka an'iny e. Sady efa vavany koa anie hoe zareo hono izay roa tafapetraka ao an-trano e. Ah. Fandrika nataon'ny Angola mihitsy angamba iny ry Tahiana ka. Hmm. Oh, mandrosoa aloha. Tokantranon-dany aho. Ary aiza mihafahafy ndry fa ato izany aloha isika no mipetraka e. Misaotra betsaka re ry Tahiana. Tena namana tokoa ianao. Dia ahoana izany ny sakafontsika sy ny fianarako? Ah, ny sakafo aloha izay vatsy alefan'i Neny avy any no tsinjaraintsika. Hey. Fa ny fianaranao indray, angamba ny lesona no omeko ianao, fa tsy manam-bola hanefana ny saram-pianaranao aho izao. Raha tsy hoe rehefa mankany amin'i Neny isika dia mitantara azy ny zava-misy dia ho hita eo izay ataony e. Tsara fanahy be angaha ny neninareo? Eny e, sambatra ianao. I Harena, mangina hoa. Mbola ho avy anie ny andro hifankahitanao amin'i Neny e! Dia ho hitanao eo. Mahereza foana fa tsy maintsy hikaroka an'izay ho ray aman-dreninao isika e! Misaotra Tahiana a! Soa fa nisy ianao. Dia ahoana izany izao ny sakafontsika atoandro? Ny ahy anie ireny efa masaka ny maraina ireny e! Dia fonosiko rehefa avy eo. Dia rehefa avy mianatra atoandro dia mihinana. Ao re fa izay anjarako ao aloha no hifampizarantsika androany e! Fa andao isika sy ndry aloha hanao jeu. Ary aza mitanondro-dava ohatran'io intsony e! Ndao ary e! Ah, dia ahoana lesy Rata? Hitan'i Langa Fidy? Ah, i Angola. Ahoana akia? Ah, ah. Ohatran'ny tsy tandrotandroko an! Dre, fa ho aiza amin'ity andro hariva be? Efa mirava amin'ny enina ve dia mbola ho aiza ihany kala? Ohatran'ny mbola andeha hiodikodina kely fa mba misy vola kely aloha ko. Zany an! Hein! Ary hono hoa, mba aiza akia i Harena no ohatran'ny tsy dia hitako nianatra intsony e? Ishi, aiza ary nahitako an'izay Harenanao any e? Efa tsy mipetraka ao aminay intsony ary izy ko. Zany an! Fa naninona akia? Inona ary ity be fanontaniana ity? Alao aloha hitady an'i Fidy fa tsy. Andehana ary e! Ny andro koa ity efa hariva. Tsy ho vita eo ihany koa ny revinareo. Ok ok, sûr! Veloma ndry! Azoko antoka tokoa fa tena i Angola no naka an'izany vola izany. Matoa mitady an'i Rafidy hirevy hiaraka aminy. Mety ho very aloha ny sipiny raha i Fidy no andradraina. Tsy ampy ahodin'i Lery iny dia avy eo akipiliny moramora fotsiny. Aleo hafainganina ny dia fa miandry ao izay ilay anabavy keliko. Tonga! Za mbola mivoaka kely mividy sira tatsy ambadika tatsy. Eny akia ry bavy a! Inona izao no masaka ao? Nataoko trondro endasina dia vary sosoa. Ah! Mety aminao? Tena tsara. Fa vao handeha hanendy azy aho io ko. Fa mbola nisy sira. Hay! Sady rehefa hain-dry fotsiny mitsinjara ny vola kelintsika dia efa tsy mampaninona izany e! Fa zao ah. Hitako ange i Angola teo e. I Angola? Aha. Dia ahoana? Moa dia nohatsafaiko hoe aiza i Harena no tsy nianatra intsony. Dia niavonavona be hoe aiza hono no nahitany an'izay harena any. Normal be izy raha tsy hiraharaha ny fanontanianao ko. Olona tsy tiany ve no anontaniana azy? Dia hoy izy hoe hitady an'i Fidy hono izy hiaraka hirevy fa manam-bola. Hitanao amin'izany e! Voaporofo fa izy mihitsy no naka azy. Raha za aloha no ratsy saina dia andeha tantaraiko amin'ny ray aman-dreniny any e! Saingy tsy izany no mahamaika fa izay hitako ny ray aman-dreniko aloha. Tena olon-kendry ianao ry Harena. Marina e! Hum, ty aloha ny lesona androany dia mianaro ndry fa aleo endasiko ilay trondro. Hay e! Ao ambony latabatra ao ilay trondro a! Aleo mihitsy aloha hianatra. Merci. O ry Angola, izao ve ianao vao miditra ny trano e? Efa amin'ny sivy alina anie izao e! Ary sady ohatry ny mamofona labiera anie ianao izany e! Chut, nareo koa izany dia miteny foana. Na mety ataon'ilay olona na tsy mety miteny foana. Hum, mba asio fetrany ihany ilay ditra ry Angola a! Amin'izao tsy maha eto ny rainao izao ianao no manararaotra mody alina? Dia tena tsy tsapanao mihitsy mantsy ny fitaintainako miandry anao irery tato. Ka rehefa eo anie Rabaina tsy afaka manao an'izao e! Zao ny sipa afaka miliba tsara. Jesosy ô! Inona re ty e? Fa maninona ianao manao ohatran'izao e? Eo afovoan-trano ao ve ianao no mandoa be ohatran'io? Ratsy tsarako tsoko. Asefa famifidy e! Eh, se rabofy e! Fa iza koa izany fidy izany e? An? Sa izany no nampisotro anao tany? Vinantolahy indrindra akia izany rabofy e! Ataoko inona koa izany vinantolahy mampiboboka toaka anao ohatran'izao? An? Lehilahy jiolahimboto. Zay indray, zay Ataovy hitako anie izany e! Zay indray Rabovy a! Tamin'ny taona sy Rabaina niaraka angaha nisy nanao ohatr'izany? Tsy mivoatra mihitsy ianao Ravony a! Kôzy e! Hitanao tsara izany fa tsy ho avy angaha rainao. Ndana matory faty any ianao. Marikoriko mihitsy izany. Ny zaza ratsy taiza mandreraka tsy. Angaha betsaka any Dia hody aho dia sy mamo e Dia hody aho dia sy mamo e Jesosy ô fa dia inona re ty Dia hody aho dia sy mamo e Fa inona no mahazo an'iny zanako iny e? Ohatrizay, efa maraina ny andro e. Kay, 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 kay. Ohatran'ny mavesatra be izany lohako izany marina mafy. Ah! Ohatran'ny mangotsikotsika be koa vatako iray manontolo. Aleo aloha hiarina fa tsy. Oay! Ty ve sisa ny ambim-bolako? Nefa ohatran'ny mbola nisinisy ihany tato an, tamin'izay sifidy ilay nanampy toaka farany iny. Andraso hoe jereko tsara. Hum, tena tsisy mihitsy ka. Tena nisy naka tato izany ny ambiny. Dia cinquante mille ve sisa? Ary sao dia mba nalain'i Fidy ary? Ndraso aloha antsoiko iny. Tena tsy mandray. Hum, tena tsy mandray telefaonina mihitsy izany e. Ahoana koa ary izany pasy mifidy izany le ty e. Shh, mandreraka be. Ny Angola? Ahoana tompoko? Fa angaha ianao io tsy handeha hanao cours e? Ohatran'ny marary be ny lohako ry neny a. Mavesabesatra be koa ny vatako. Hum! Fa inona mihitsy moa ireny nataon-dry alina ireny e? Midrify izaho naninona? Mambo tampona ianao niditra ny trano. Mirediredy mandoa eraky ny trano. Fofo-toaka amin'izany mangony fotsiny. Mila fanazavana fa inona no mahatonga anao hanao ohatran'ireny? Eh, shi revy miainga daholo ireny ry neny a! An! Ary Fidy ka! Hein? Fa Fidy ahoana? Fa tsy tadidy hatramin'izay nitenenina koa ve? Fa, fa ahoana nahalalan'i neny an'izany Fidy izany e? Izany no tantarainao alina-ko! Tao anatin'ny fahamamoanao izany no nivoaka. Zay, namako iny ry neny a! An! Ianao ity mantsy tena efa lasa mpandainga mihitsy a! Alina ianao niteny fa vinantona anao izany Rabôfy e! Ko hoe namako ahoana indray koa izao? Eny koa efa hoe namako iny hoa fa mba vava lasalasa re iny a! Tsy zazakely aho akory ry Angola a! Teraka talohan-dry anie za e! Eto aty izany lehilahy manadala an-dry izany. Mila miresaka kely aminy aho fa tsy mety amiko mihitsy raha izy no mampisotro toaka an-dry ohatran'ireny. Dia tsy bedin'i Neny nefa a! Eto aty fotsiny izy dia ho hitantsika eo e! Iarena, masaka ve izao e? Efa kely sisa ry zoky a! Noana be angaha ianao? Ah, ah. tsy hoe noana be fa mba manontany an-dry fotsiny aho ka. Dia ahoana? Inona no atao amin'ity sabotsy ity izao? Fa angaha ianao tsy handeha hanao cours moa? Aleo akia izaho hijanona androany a. Fa ahoana? Dia mba entintsika miala voly na hanaovana sakafo kely ato an-trano ny vola tokony hanaovana cours. Aa, sao dia tsy mety izany ka. Mety re izany e. Mba te hampifalifaly an-dry nge za androany e. Tena tia ahy mihitsy ange ity zokiko ity e. Sady tsy foiko mihitsy. Misaotra zoky a. Tsy misy isaorana akia izany a. Za koa sambatra manana anao zandry hendry be fa tokony hiantso an'i Neny isika a. Ie. Dia ahoana anefa no lazaintsika azy? Dia tantaraina aminy daholo ny fiainantsika sy ny ry aty amin'izay ampitomboiny ny vatsy alefany any. Dia sûr ve ianao nefa fa tsy bedy ka? Aha, tsy toetran'i Neny akia izany a! Aza matahotra ny amin'izany dry. Hay, dia rahoviana izany ianao niantso azy ary e? Euh, aleo hampiditra crédit. Dia rehefa avy eo miantso azy. Dia hita eo izay fanapahan-keviny re e. Hey. Fa loary aloha ny sosoa maraina ary e. Avy eo isika miaraka miantsena dia sady mividy an'ilay crédit. Ok ary e. Andraso aloha bataiko fa mbola ao am-patanao ilay izy. Ohatran'ny mangatsiaka be aho izany. Sady ohatran'ny maloloy foana. Dia mbola toy an'ilay makafoka tamin'ilay mamy ihany ve? Hum, ka. Ohatran'ny tsy izaho mihitsy ka. Ary ny règle-ko marina moa tokony roviana ny tonga e. Raso e. Le firy moa androany? Oay! Efa dépassé lavitra be. Efa 25 androany. Tokony 17 anefa ity ny tonga. Maty aho marina. Dia ahoana ity? Sao dia mba bikina ary aho e? Alao rangahy mividy test de grossesse aloha dia vita eo aho. Tsy maintsy afenina an-dRabofy aloha fa sao dia trainga eo ka ho fatiny etiko. Hum. Dia ahoana ndry amin'izany fanapahan-kevitry Neny izany aloha? Za anie matahotra e! Hum, izy hoa tsy maninona izany e! Izy aza manany ihany hoe ho eto taty hozy izy izany vinanto vaviko kely izany fa mba tiako ho hita. Dia ahoana hoy ianao ka? Vinanto kely angaha? Ka efa niteneniko izy ka. Anabaviko no nandraisako azy hozy aho fa tsy izany eritreretinao izany. Hum. Dia rahoviana izany isika no any Majunga ary e? Araka ny hafatr'i Neny. Miankina aminao ihany io ko. Sy miankina amin'ny fianaranao konko nge e. Aleo amin'ny herinandro ambony e. Izay koa mantsy mety tsy mianatra une semaine dia amin'io isika manararaotra mandeha. Ok ary e, milamina izany zoky a. Sûr e. Oay! Loza ity fa positif ity le aza. Dia ahoana ity? Tena bevoka mifidy aho izany. Nefa izy ity aza antsoina tsy mandray telefaonina mihitsy. Ratsy hoe andramana indray. Tena mbola misy miresaka aminy hono. Dia inona re no atao e? Za kosa ve vao 18 taona dia teraka sahady? Tsisy manaiky an'izany kosa aloha eto e. Ko raha tsy vendrana ako. Ay, nisy message tonga ity. Ratsy hoe fidy. Sao ve rangahy vao mba mahatsiaro mandefa message? Tsy hitantanina an'ilay vola akory. Shh, ratsy hoe vakiana. Bonjour. Yangola, tsy afaka ny hifanerasera aminao intsony aho fa lasa tampoka affecté aty Tuléar dada. Dia efa aty an-dalana ho any izay izao. Dia tsy maintsy hanaraka azy aho. Efa misy vehivavy natolotr'izy ireo ho vadiko koa hono any. Fa tsy mety aminy hono ianao fa vehivavy maditra ka tsy afaka hifanambady isika. An? Ka aza miantsoantso ahy intsony fa manahirana be. Andray! Izay fa tsara tsotr'izany ianao dia mahasoa izay irina. Misaotra koa fa nahafinaritra ny fiarahantsika sy ny fitiavantsika. Veloma. Fidy. Andriamanitro! Fidy! Dia vitanao ve? Vao oviana ve tsika niaraka dia izao sahady? Tena tsy misy fo mitepo ahy akory kay tao anatinao. Andray koa izany fitsaran'ny ray aman-dreny Fidy ahy hoe vehivavy maditra hono. Loza. Shh! Rehefa tsy mila akory angaha izy dia manova ny mety ah. Io koa izany tsy misy ifanambatambazana izany e. Aleo aloha hitady fika amin'ity kibo ity fa izany izao ny problème. Ny rainy ity tsy hita. Za rahateo koa mbola tsy vonona hiteraka. Eny amin'ny mpivarotra tambavy aloha ny aleha voalohany dia ho hita eo ny manaraka. Angola, Oh. fa maninona ary ianao no ohatry ny kamo be izany foana e? Tsy handeha hianatra indray nga ianao io? Neny koa izany. Aleo aloha aho mba hijanona kely androany fotsiny e. Hmm. Izany tena reraka be sady ohatry ny tsy en forme izany mihitsy. Tena ohatry ny hafahafa mihitsy ity zaza ity izany a. Ohatran'ny hoe mitoe-jaza izany ny fijeriko azy. Izany marina eny androany fotsiny. Hum. Fa maninona marina moa ty ndry ity e? Ary aiza le fidy nasaiko nentin-dry taty an-trano? Sao dia mba nanaonao foana tany ary ty nareo? Fa mananao foana inona? Asa! Ka aleo aloha za hatory ry neny a! Rehefa hitako nge fy dia entiko eo ihany e! Hum! Vitan'izany moa izy ity hoe rehefa hitako dia entiko eo an! Fa nga tsy hita ty le fidy e? An? Ka nandefa message tamiko izy ry neny hoe tsy afaka miaraka intsony hono izay ah. Sady za ary hono nge tsy tia ny ray aman-dreniny e, dia za koa nga mitambitamby. Maninona? Dia indry ve dia manaiky ahilikiliky ny olona mora foana ohatran'izany? K'inona ary ny ataoko eo rehefa tsy tia ahy izy mianakavy e? Forcer-ko ary ve izany izy e? Ohatran'ny hafahafa manko anie ny fijeriko ny vatan-dry ity e. Sao dia mba. Ndao izao dia izao dia ho eto any amin'ny tranon-dry zareo aho hiresahako aminy. Fa hafahafa maninona anareo ihany aho e! Ka hafahafako? Ohatran'ny manavy kely fotsiny hoa za. Sady ho any amin'ny tranon'ny aiza konko fa ry zareo ary efa niainga ho any Tuléar omaly ko tsy efa aiza izy izay. Hum! Dia inona izany ny ataon-dry? Dia mipetraka rehefa tsy tiana ko tedavina hanao inona ary aho ramatoa ty a! Ndry tompony aza moa tsy sarotiniko. Eo ndry izany. Aleo aho hidina hanao raharaha fa s. Lasa neny. Alao amin'izay sotroiko ity tambavy ity. Atao rano fisotro hono, iray litre sy tapany isan'andro. Farafahatarany io afaka herinandro dia mandeha. Mangidy izany ka. Izao ve izany ilay hoe misotro ny rano tsy tiana e? Iarena ah. Mifohaza amin'izay akia. Anainga isika izao sao dia tsy mahatratra taxi-brousse. Oh, izany e. Aleo ary aho fa hivavaka aloha dia hiarina e. Eh, dia miomàna fa za tonga dia hanamboatra ny entantsika a. Ok ary e. Tompo ô, misaotra anao aho fa mbola mino maraina vaovao indray. Mbola narovanao izay sy ny zokiko tamin'iny alina iny. Voninahitra ho anao irery ihany noho izany rehetra izany. Jesosy ô, fantatrao fa mitady ny ray aman-dreniko aho. Mbola tsy mahita mangirana akory aho nefa hoe ahoana ny fomba ahitako azy. Mino aho Jesosy fa tsy adinonao ny fangatahako taminao fa Ianao no nanampy ahy hitady azy. Dia ankiniko aminao koa ny dianay mianadahy androany maraina. Ho arovanao ary ho tantananao. I Angola, Neny Ravony ary Dada Rabe. Jereo izy ireo Jesosy ah! Ovay koa i Angola mba ho hendry amin'izay ka tsy hampahory ireo ray aman-dreniny intsony. Arovy izy ireo ary ataovy matanjaka ao aminy ny fifankatiavana. Misaotra Jesosy o! Ny amin'izay rehetra ataonao sy izay mbola ho ataonao. Amen. Aleo amin'izay aho hiomana fa sao dia tara taxi-brousse eto. Iarena? An? Faly be izao neny mahita anao. Enga anie ka tena izay mihitsy. Eh, vita ireto ny entana. Ianao sisa anie no andrasana e. Efa kely sisa izaho dia vita ka. Tena ohatran'ny tsy mahita fiovana amin'ny tenako mihitsy ne aho e. Nefa dia efa mba miezaka misotro foana amin'ity le tambavy ity fa ohatran'ny tsy mahita fiovana mihitsy. Fa ahoana ary? Ary sao dia ary mba tokony hihinana zavatra hafa fanampiny aho e? Sa ve aleo rangahy sady hohaniko ihany ireto fanafody tany amin'ny sarobidy ireto aho. Dia sady misotro an'ilay tambavy ihany aho en même temps. Aiza io ny tsy ho afaka eo e? Za koa mila résultat haingana mihitsy fa tena efa mahamahana hatramin'ny eny mihitsy. Reraka mihitsy ny hozam-pehako vao tonga isika. Ah! Ry Neny, io manao akanjo mangamanga io. Izany e! Ary mbola tanora be izy izany a! Fa firy taona izy io? Vao 47 taona izy izao. Hay ve! Ohatran'ny olona mbola vao quarante ans ve rangahy? Andao amin'izay hidina fa efa mijanona tsara ny fiara. Manahoana? Tonga soa nareo. Harena moa izy ity o? Ieny tompoko. Manahoana? Dia faly mahafantatra an'i Madame iza moa? I Naniry Harena. Io Neny. Dia io i Harena le tianao ho hita ry Neny a. Mbola averiko ihany fa anabaviko io a. Ianao koa anaka dia mba mahatsikaiky ka. Dia ahoana akia ry Harena a? Zao faly mahita anao izao. Antsoy fotsiny hoe Neny hoa. Satria nge ianao efa anabavin'i Tahiana e! Zany an! Zany e! Faly be aho ry reto fa manana Neny indray aho. Eo indray dia manganohano eo ndry. Andao ry Neny andeha ho any an-trano a! Andao andeha posy fa mavesatra ny entana. Ndao ary e! Ndao retsy ry Harena fa any an-trano tsika roa miresaka tsara a! Ndao ary e! Iny misy posy! Efa ny folo alina izao. Za nefa ity tsy mety mahita tory mihitsy. Marary daholo izany ny vavoniko sy ny kiboko rehetra iny. Kay! Betsaka loatra koa angamba ilay fanafody nohaniko ka. Manaikitra izy izany. Kay! Za aloha tsy afaka hamoha an'iny eo izany e. Kay, nefa tena maharary be hatramin'ny kiboko mihitsy izany. Hay, maty aho marina. Hay, misy manindrontsindrona be sady manasika mafy be izany. Hay, ary sao dia mba handeha ary ilay zavatra e. Raha izany no izy nefa dia ahoana? Kay! Oay marina! Tena misy zavatra be mandeha izany. Oay! Toa raha mivaingana be. Sady toa tsy mety mijanona. Andriamanitro ô! Maty aho. Maty aho Jesosy a! Marary ny kiboko. Tena hémorragie angamba izany. Tsy mety mijanona ilay izy. Marary aho. Ay, Neny a, maty aho. Ay, fanina be aho. Fotsifotsy be daholo izay jereo. Neny a, Neny a, maty aho Neny a. Ah. Aleo amin'izay hiarina ka. Mhm. Ohatra e. Hay ve efa amin'ny fito sasany maraina koa kay izao? Hum, aleo amin'izay hiarina fa tena efa atoandro be ity andro. Ary Angola ary ve mbola tsy mifoha koa e? Sa kamo mianatra indray? Aleo mihitsy jereko any ka. I Angola? I Angola ô? Oay zanako! Fa naninona tato ianao e? Rendrekako toa tena feno rano trano sady raha mivaingana be dia be. Andriamanitro! Sao dia mba nanala zaza tato re ity zanako ity e? Aleo aloha hiantso dokotera haingana ka. Andrekako! Allô docteur Sarindra? Ie madame Vony ihany. Mba tongava faran'izay haingana aty an-trano re ianao fa marary mafy ny zanako mihoson-drà be ato a. Ok miandry anao ary aho e. Andriamanitra tena tsy mahatsiaro saina ity zanako ity. Aleo aloha bataiko vetivety ka. Torana. Toerana ve sa tsy mihetsika fotsiny e? Sa ve dia sanatria dia maty ve ity zanako ity e? Aa, aleo aloha tsy hieritreritra an'izany aho e. Ny mpitsabo ihany no mahalala an'izany. Mino aho fa tsy maty izany i Angola e. Iangola! Hay e! Fa tena ahoana loatra re sombin'ny aiko a! Nahoana re ianao tena tsy niteny tamiko hoe bevoka fa dia nanaonao foana ohatr'izao e! Iangola! F'inona re ty nataonao e? Very aho zanako a! Ahoana izao no lazaiko amin'i Rabe rainao raha mahare an'izao? Iangola! Very ty reninao e! Aleo aloha hiantso an-dRabe fa tena loza ity marina. Rabe a! Allô? Maty anie i Angola fa modia haingana ianao e! Nanala zaza tato an-trano izy dia very rà be loatra hono dia tsy tana intsony ny ainy. Modia haingana ianao Rabe fa very tsika. Yarena a! Ndao tsika sindrio any amin'ny plage. Zany? Tiako be mihitsy izany. Ho avy ary Neny a! Ah, efa adino mihitsy mantsy aho a. Efa nahazo zanaka vavy a. Aiza kosa e! Hita e! Mba be felonana a! Aleo aloha izay mba hiaraka kely e! Mba impiry hifankahita moa izay. Ianao mba mikarakara sakafo eo ko. Eny e! Mba manano ihany ary reto a! Mandehana dia mahazoa fahafinaretana e! Lasa ary izay e! Ataovy tsara ny sakafo an! Ao re fa karakaraiko tsara e! Hono hoa, Tahiana irery ve izany ny zanakao? Ny zandriny telo be izao Tahiana fa ny roa tsy azo. Roa tsy azo? Ndry, mampalahelo izany. Ary ny iray aiza? Nanenenako tongotra aman-tanana mihitsy anaka. Hay ô, fa misy inona? Toa manganohano ianao? Eh, Neniko tongotra aman-tanana mihitsy anaka nanariako an'izay zanako faharoa izay. Han? Nariana? Mhm. Fa nariana taiza? Hono a, hmm? mba azonao tantaraina misimisy ve azafady? Ah, mety efa ohatran'io mihitsy ngamba izy raha nisy nitaiza ka velona any ihany e. Hmm. Nanambady an'i Charlie aho mantsy. Metisy mauricien izany le Charlie io. Dia nipetraka tany Antananarivo izahay. Dia niteraka an'i Tahiana. Nampijaly be ahy io vadiko io. Nidaroka foana isan'andro. Nahatsiaro tena ho tena nijaly aho. Ary nieritreritra hisaraka aminy mihitsy. Nefa na hisaraka aminy dia ho aiza moa? Dia feno dimy taona Tahiana, dia nitoe-jaza. Izany toe-jaza io nefa teo amin'ny fahafito volana teo no nitondran'i Charlie tovovavy hafa tao an-trano. Izany? Dia noroasiny ahy e! Tsy maintsy nandeha ary nirenireny teny. Tsy nahita izay nitoerana. Efa nieritreritra aho hoe raha teraka eo io zaza io dia ataoko aiza? Dia hovelomiko amin'inona koa? Na hifana aza aho dia aiza ny hifana? Teo no nitsiry ny hevitra tao an-dohako fa rehefa teraka aho dia ariako ny zanako. Dia asiako taratasy milaza ny anarany eo amin'ny akanjony sao mba hitako ihany any aoriana any. Hatramin'izao anefa tsy mbola hitako izy fa sady tsy re siosio koa hoe aiza e! Andray! Dia nilaza anefa ianao fa telo ny zandrin'i Tahiana. Dia ahoana izany ny anankiroa? Rehefa teny izahay mianaka nirenireny sy nivenjivenjy dia hitan'i Charlie. Mbola tany Antananarivo io an! Dia nalahelo anay mianaka izy dia niverina niaraka izahay. Nalahelo izy nilazako fa nariako ilay zaza ray. Dia niezaka nitady izahay fa tsy nahita e! Izany? Ary afaka volana vitsivitsy dia nitoe-jaza indray aho. Efa teo amin'ny fahafito volana teo dia tsy azo ilay izy, vavy kely. Oay! Dia afaka herintaona indray dia nitoe-jaza aho. Dia efa niteraka mihitsy e! Vavy kely ihany fa notezaina herinandro dia maty. Nalahelo be aho ary nahatsiaro an'ilay zanako vavy kely nariana. Teo no nanomboka ny nenina e! Nanenina mafy aho. Ndry! Dia aiza izany izao ilay vadinao? Efa maty izy. Matin'ny lozam-piaramanidina. Efa taty aoriana. Efa 15 taona Tahiana tamin'izany. Dia nametraka lova ho anay izy. Dia naleoko izaho nikarakara ny lova aty Majunga io fa Tahiana no nalefako nianatra an'Antananarivo. Dia hatramin'izao ary Harena mbola mitady an'io zanako io aho. Tena mifanakaiky ny tantarantsika fa tsy fantatro hoe mifanojo ve sa tena ianao ilay reniko? Marina ve izany anaka? Ie. Satria izaho zaza narian'ny olona tany amin'ny fanariam-pako no notsimponin'ilay olona nitaiza tamin'izany. Fa partie aiza ho aiza moa no mipetraka nareo tany Antananarivo e? Tany amin'ny 67 hectares. Dia tany koa hono aho no notsimponina. I Harena a! Mifona! Mifona re Neny e! Neny! Hitako ihany ianao. Iza ve ny anarana nomen'izy ireo anao? Tolo-janahary Harena Fandresena. Tsy novainy ny anaranao fa nasiany hoe Harena fotsiny tao afovoany. Andray akia ry Fandresena kely. Avy eo fihin'i Neny izany zanako izany. Neny, hitako ihany ianao kay. Faly koa anaka. Fa na inona na inona kosa izany fahorianareo ry Neny, tokony tsy narianao izany aho. Aiza ary ny maha-fondreny anao amin'izany e? Potika ange ny fiainako ny tamin'ny nataonao ry Neny e! Raha mba fantatrao mantsy ny fijaliako tany amin'izay nisy ahy tany an! Mamelà ahy ianao e! Efa henoko tamin'i Tahiana ihany izay fahoriana niainanao tany izany. Fa na izany aza, tokony hisaotra azy ihany isika rehefa tonga any Antananarivo. Tsy mampaninona izany ry Neny a! Aleo fa ho entiko any ianao raha hisaotra azy ireo. Izaho koa tsy nanao ratsy fa zareo no nanendrikendrika. Neny a! Hitako ihany ianao. Faly be aho. Saingy Dada dia tsy mba hitako akory. Sary angamba sisa no azoko aseho anao anaka a! Ndao hody isika dia any mijery an'ilay sary. Hay ve ka nisy an'izany tantara izany e? Le zandriko tsy azo anankiroa tadidiko tsara. Fa hiarenana reny izany ohatran'ny tsy fantatro satria mety nafenin'i Neny tamiko ange e. Tanteraka ihany ny faniriako ry Neny a! Tena anabaviko izao i Harena. Eny anakisany. Mahafinaritra ahy ny mahita anareo mianadahy tonga soamatsara eto anatrehako. Torak'izany koa izay ry Neny a! Fa aleo aloha izaho hanainga hiaraka aminareo any Antananarivo mba hisaotra an'izany olona nitaizanao izany ka! Mety mihitsy izany ka! Amin'izay koa tankina eo ny vavan'iny Angola i Angola iny ry Harena a! Mino aho ry Tahiana fa efa hendry kosa angamba izy izay ihany a. Enga anie. Ody ô! Aiza izay olona ô? Fa iza koa ary izany? Ho avy ô! Dre! Rendrekaky ô! Toa hiarena! Ie, izay mihitsy ireto. Ny zanako marina fa taiza foana ianao e! Dia tena tsy niverina intsony tokoa mantsy ianao tamin'ilay niroahanay iny. Mangina ry Neny a! Teny ihany aho fa tsy hitanareo. Afaka mba ampandrosoanao ve izahay azafady? Hay tokoa moa. Eny tokoa fa tena azafady indrindra. Mandroso re tompoko ô! Misaotra indrindra ramatoa. Za ny renin'i Harena ka tonga hisaotra anareo noho ny nitezanareo azy mandra-pahalehibeany. An? Ary angaha tsy eo ny vadinao? Eny tokoa a! Ary aiza i Angola? Lasa nikarakara taratasy izy fa mbola betsaka ny taratasy tsy vita momba ny fahafatesan'i Angola na dia efa voalevina aza ny razana e! Han! Fa angaha maty Angola ry Neny? Eny Neny! anaka. Maty tokoa izy. Ah, andray! Fa maty naninona? Mahamenatra e, tena mahamenatra. Nanala zaza dia nanaraka hatramin'ny ain-dehibeany. Tsy nisy fantatro ny zava-nisy raha tsy efa izy nihosin-drà tao am-pandriana no hitako dia Ny dokotera no nanamarina an'izany. Andriamanitra ô! Andray akia ry Angola. Za mivavaka ho an-dry andro aman'alina mba hitondroa ny fahendrena ao amin-dry. Nefa indrisy. Dia iza no nahabevoka azy ry Neny? Ah! Dia izany fidy izany anaka. Nefa avy eo dia hoe nisaraka ry zareo fa lasa any Tuléar hono ilay lehilahy. Tsy mbola hitako akory na ze endriny ary e. Ah, tsy hoe miditra amin'ny resakareo aho. Ie. Fa tena efa mpanao an'izany mihitsy iny bandy iny. Ary tsy vao i Angola akory no nataony an'izany a. Fa efa imbetsaka. I Angola koa moa tia azy loatra ka tsy nitandrina firy. Ee, dia efa rano raraka re ka tsy azo raofina intsony izany e. Raha za nareo toriana. Ka eo am-pikarakarana mihitsy izay izao. Mahereza indrindra e! Aza malahelo fa i Harena koa ange mbola zanakareo e! Aza adino izany. Misaotra indrindra tompoko. Eh, mba tsiditsidio matetika ihany re tsy ry Harena izay a. Tsy adinoko nareo ry Neny a! Nareo anie no nahalehibe anay e! Dia ampahafantariko eto koa fa Tahiana zokiko lahy. Zany ve? Ie. Faly mahafantatra anao tovolahy a! Torak'izany koa tompoko. Mpiara-mianatra ihany izay sy Angola ary Harena fa mbola tsy hitanao fotsiny aho ko. Zany a? Ie. Atray. Aa, aleo aloha handroso sakafo anareo fa Ohatry ny tsy mahalala fomba koa za zany a! Dia hovokisako alahelo eto fotsiny ry reto nareo. Ampiako ary ve Neny e? Tsy maninona mihitsy e! Andao retsy a! Dia mba ataovy tsara izy ao ry Harena a! Ok zoky a! Ato an-tranonay ange izao tsika e! Ndry ity koa retsy dia mba mampiomehy mihitsy ka! Ka zany ko! Za zao a manana reny roa. Rehefa misy rafozana dia telo indray. Natolotry ny Radio Record anareo teo Neny roa. Neny roa. Tantara mitohy nosoratan'i Patricia Ratsimandresy. Nolalaovin'i Lanto, Patricia, Oloravaka, Mponina ary Arliva. Nandray feo sy nanatontosa. Dezy.